Ry havana malala ao amin'ny Tompo, hanapaka ny pontsika anie ny fiadanan'i Kristy. Ity no alahadin'ny Advento voalohany na ny fisokafan'ny taom-baovaon'ny Fiangonana satria manomboka amin'ity alahady 27 novambra ity ny alahadin'ny Advento voalohany izay hidirantsika amin'ny taom-baovaon'ny Fiangonana. Sady alahady rahateo koa ho an'ny Komitim-pirenena miady amin'ny valanaretina. Tsy ny sida ihany no tena idiavantsika fa ny valanaretina izay maro sesehina tokoa amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Mivavaka isika. Misaotra Anao izay Ray ô fa misy ity andro anio ity izay ankalazainay Anao ny amin'ny taom-piangonana vaovao sady miditra taom-baovao ny fiangonana izay izay tantarina anio alahady 27 advento, alahady ny advento faha 27 novambra 2022 dia manantena Anao izay Tompo ô. Ianao nefa niteny, ny teninao dia tsy hiverina aminao aho raha tsy efa nahatanteraka izay naniranao ahy. Aoka hiasa mahery aminay ny teninao Tompo ô, hanova ny fiainanay aho, sady hampatokany ny fonay aho Anao Jesoa Kristy, dia ho avy handray anay aho amin'ny maha Mpamonjy Anao. Dia noteneninao fa mangetaheta Anao ny fanahinay. Misaotra Jesoa ô. Amen. Ny Filazantsara arak'i Jaona toko voalohany, andininy faha-9 ka hatramin'ny faha-13 no anjara mofonaina ho antsika ho amin'ity andro anio ity. Amin'ny anaran'i Jesoa. Tao ny tena mazava, izay mazava ny olona rehetra tonga amin'izao tontolo izao. Teo amin'izao tontolo izao Izy, ary Izy no nanaovana izao tontolo izao, nefa izao tontolo izao aho tsy nahalala Azy. Tonga tanan'ny Azy Izy, fa ny Azy tsy nandray Azy. Fa izay rehetra nandray Azy dia nomeny hery tonga zanak'Andriamanitra, dia izay mino ny anarany, dia ireo izay tsy nateraky ny ra, na ny sitrapon'ny nofo, na ny sitrapon'ny olona, fa naterak'Andriamanitra. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Izay nandray Azy, izany hoe izay nino Azy, dia nomeny hery tonga zanak'Andriamanitra. Hoy ny mpandika soratra masina iray, lasa manana ny zo aman-kasiny zanak'Andriamanitra. Sata vaovao aho no iainanao aho rehefa manaiky sy mino ary mandray an'i Jesoa ianao aho ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao aho dia mahazo anaram-baovao hoe zanak'Andriamanitra satria omena zo aman-kasina amin'ny maha zanak'Andriamanitra. Izany no programan'asan'Andriamanitra dia ny andraisany ahy sy ny andraisanao an'io Jesoa io satria efa mandray an'io Jesoa io tsika dia izy koa mitoetra ao anatintsika ary isika ao aminy dia tafarain'i Jesoa manina ary asandratr'Andriamanitra ho zanany tsika noho ny fanekentsika sy finoantsika ny Zanany Lahy Tokana izay tonga teto amin'ity izao tontolo izao ity mba hitady ahy sy hamonjy anao ary hamonjy antsika rehetra. Eto ary dia ampaherezina ianao tsy hisalasala intsony ny amin'izany Jeso izay Zanak'Andriamanitra izany. Izay mino Azy fa Izy ny Zanak'Andriamanitra sady Izy no Mesia dia manana ny fiainana dia fiainana mandrakizay. Lasa ny fiainan'Andriamanitra no lasa fiainanao. Afindran'Andriamanitra aminao ilay fiainany tsy laitra amin'ny fahafatesana, tsy mety lo, maharitra mandrakizay ary ilay fiainana izay ahafahanao miseho anatrehan'Andriamanitra amin'ny fiavian'i Kristy amin'ny voninahiny. Dia aoka isika hitoetra tsara ao amin'i Kristy sy hino tsara an'i Kristy ary handeha ao amin'i Kristy satria Kristy rahateo no efa niteny hoe tsy misy makany amin'ny Ray raha tsy amin'ny alalany. Amen. Misaotra Anao izay Ray ô fa tsy nafeninao anay izay hasoa anay tokoa. Dia nahatonga anay a tena hiankin-doha amin'ilay Zanakao, tena hitoetra tsara ao Aminy satria ao Aminy a tsy misy fanamelohana. Tonga aty rahateo koa Izy mba hitady sy hamonjy anay izay very ary hampandeha anay a ao Aminao a dia Ianao Jesoa Kristy lalana sy fahamarinana fiainana. Dia sitrakay ny ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra. Masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omenay anio ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aiza mitonona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Anao fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izao. Ary ny fiadanin'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'i Kristy Jesosy. Matoky sy miantso anareo aho, sady Izy ihany no hanefa izany. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Amen.